Malo tena tanteraka ny vao mera manokana misana ny famotsorakelika ao anivon'ny fitsarana an-tampony ho Ramatoa Kristina Razanamahasoa minisitry ny fitsarana. Isany nambarany tao anatin'izany ihany koa moa fa tokony vita mialohan'ny fifidianana ny fanatanterana izay famotsorakeloka izay. Izana ny amin'ny tanan'ny famotsorakeloka mialohan'ny fifidianana araka nambara minisitry ny fitsarana Ramatoa Kristina Razanamahasoa. Ary efa miasa amin'izany ny vaomera manokana misahana ny famotsorakeloka eo anivon'ny fitsarana tampony. Nosoritan'ny minisitra ihany koa fa manana ny fahaleovantena tanteraka ny vaomera manokana, kanefa noho ny fotoana izay efa tomotra dia ny manolo tanana ny vaomera manokana amin'ny fikaroana ny antota taratasim-pitsarana ny fitsarana isan'ny ramaratongany. Fantony fanampo zany zay amin'ilay commission spéciale amin'ilay atongavan'ny rosy avy any amin'ny faritany miakatra eto Antananarivo, satria raha ny ministère ny finance zany manome enveloppe an'io commission io ahafahany mampiakatra ny dosie, manao courrier, manao indrindra rehetra, satria raha ny tena marina zay ministère fitsarana tsy mitsabaka amin'ny mihitsy, satria manahirana eky hoe miditra indray ny exécutive nefa zavatra tena commission indépendante marina izy io, indépendante io a ka tsy tokony misy fitsapahana eky, satria nohony hoe la fotoana mandeha dia mandeha zany a dia fanometana an'izay. Mikasika ny rarafala ny tantolo iary dia toy izao ny fanambarana ny eto minisitry ny fitsarana. Le mahakasika ny raraha ny tolo iary teo vao aingana dia ny fitsarana mbola tsy sezi zay no asikarazana azy, satria mbola ao nivoany misehatry ny ankety ny gendarme nefa nafotsitra le ny olona fa zay fitsarana zany a mbola tsy sezi. Dia rehefa nahevonino moa zany zay a dia nandraindraikitra ny procureur satria izy no afaka manao ny fanenjehana rehetrarehetra, dia nany mebaiko ny gendarme mihitsy tsy maintsy sambona nefa moa tant tsy misy koa mandeha mosombara fampiavanaza. Mikasika ny fanenan-tsaza natao amin'ny filohan'ny tetezamita dia nilaza minisitry ny fitsarana fa mivoaka avy hatrany aorian'ny fanomezan'ny filohan'ny tetezamita ny didim-pitsarana momba ny fanelefahan-tsazy ireo voafonja.